Miarahaba ny manaraka ny météo an'ity anio ity. Ny varatra aza malefaka hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro raha ao anatin'ny 3 andro ho avy. Ny andron'ny talata kosa dia hisy fikorontanana, izany hoe tsy ho maro toerana ny habaka, indrindra ho an'iny ilany afovoany andrefana, ny afovoantany ary ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Raha ny maripana kosa indray dia Vinavinaina mbola hisy fiakaran'ny maripana ambony ho an'ny andron'ny rahampitso voakasik'izay ny afovoan-tany, ny ilany afovoany ary ny ilany atsimo atsinanana. Ny ilany avara-atsinanana moa dia mbola vinavinaina hisy hatrany ny orana malefaka ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy raha ho an'ny rahampitso maraina. Anorana malefaka miatoato any Antalaha, morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo hitatra aty amin'ny ilany avaratry ny faritra Atsinanana moa izay hisy ny zavona vao maraina ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary ny atitany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hifandimby hatrany kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka any Antalaha sy ny morontsirak'i Ambatosoa, ny oran-tandrifindrahona mitsitokotoko, ny atitanin'i Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny faritra Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritra Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Hisy ihany koa ny oran-tandrifindrahona manodidina ny Ambanja sy ny distrikan'i Nosy Be. Ny ambiny moa hijanona ho maina hatrany, andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratra atsinanana, ny ilany atsimo andrefana sy ny tapany atsimo iray manontolo dia hibaliaka hatrany ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 13 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alatsinainy kosa dia hanorana tandrifindrahona hatrany manodidina ny Ambanja sy Nosy Be. Hanorana malefaka faritra Sava sy Ambatosoa. Hisy ny oran-tandrifindrahona mitsitokotoko any amin'ny faritr'i Melaky, Miandrivazo, ny faritra Bongolava ary ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra. Ny zavona maraina moa dia mbola ho hita taratra eny hatrany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, toy izay koa ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny dia hijanona ho maina amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy 14 manodidina ny 27 maripana ambony ho an'ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny talata kosa dia hanorana malefaka any Antalaha sy ny morontsirak'i Ambatosoa, hitoetra hatrany hanoran-tandrifindrahona manodidina ny distrikan'i Ambanja, hanoran-tandrifindrahona mitsitokotoko ny atitanin'i Melaky, faritra Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, faritra Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, hitatra aty amin'ny distrikan'i Taolagnaro moa izay oran-tandrifindrahona izay. Ny ilany avaratra atsinanana andrahona mitsitokotoko, andrahona vitsina, hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata 15 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 33 hatrany amin'ny 36 degre kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay ny météo an'ity anio ity, mamehy fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.